RTL, Manoul Tawanao. Niara niarina ny arivo teto miarina arivo raha tsy nanana ny firaisankinany ka natonga azy ireo tamin'ny toerana misy azy ary mbola naraikitra ny anarana toerana hoe miarina arivo mandraka kehitriny. Nanana ny firaisankina izy ireo matoa niara niarina ka dia indranitsika ihany koa izay firaisankina nananany teto miarina arivo izay. Alorana ny araba ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana koa araba tompoko lahy finaritra tompoko vavy araka ny fanampanantenainanao ho an'ny miarina arivo sika ho an'ny anio ko manasantsika rehetra tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Boost 500 mibotsina avy 200 enina fahana 500 ariary ampidirinao ka lasa 1000 ariary. Boost 500 c'est d'une étoile 100, étoile 100 dièse. RTL. Ireo vohitra mandrafitra ny fokontanin'ny fierenana ao amin'ny commune Mahitsy, distrikana Ambohidratrimo, ity toerana antsoina hoe Miarina Arivo ity. Aty amin'ny 430 km miala ny renivohitr'i Madagasikara no misy an'i Miarina Arivo. Eo amin'ny 30 km, izany hoe alohan'ny tsofoka ny tanàna ny Mahitsy amin'iny lalam-pirenena fahefatra iny, no mivily miankavanana raha avy any an-drenivohitra ary mandeha eo amin'ny 4 km eo dia tonga eto Miarina Arivo. Eo ambonin'ny Miarina Arivo no misy ilay vohitra rakotra laha antsoina hoe Anosiala. Misy fifandraisany amin'ny tantarana Anosiala ny tantaran'ity vohitra antsoina hoe Miarina Arivo ity. Teto amin'ity Miarina Arivo ity no nisy ny miaramila betsaka indrindra niaro ivohitra io ka teraka teo ny hoe Miarina Arivo. Tamin'ny andro taloha nisy mena lamba dia nisy feno be satria tery nisy kato dia nisy volo dia zay tetsy Miarina Arivo tena betsaka indrindra ny ambina tamin'ny tendrombohitra io dia nahatratra io amin'ny arivo lahy dia zay nahatonga nataon'ny mpanandrina teny hoe Miarina Arivo no atao anarana. Tamin'ny vanim-potoanan'ny fanjanahantany teo Anosiala no nisy ny canton. Mbola lafiny iray nampalaza ny teto Miarina Arivo ihany koa ny fisiany io canton teo io. Taloha izany teny Anosivola ny atao hoe chef de canton. Dia ny olona viny Anosivola nidina nankety Miarina Arivo ny ankamarony. Dia nahatonga azy hoe Miarina Arivo azy dia nomindre izy tsy vakin'ireo mena lamba taloha satria taloha izany ireo izany taloha maherisetra ireo mena lamba ireo taloha dia avy eo amin'izay mifindra nidina anakety ireo olona ireo dia izay no nahatonga ny Miarina Arivo. Antonona tonga ireo mponina avy eny sy hifindra teto ny fiakarana sy ny fidinana izay tsy nety tsony tamin'ny fomba fiainana sy ny fivelomana taty aoriana. Ny mponina teny amin'ireny tendrombohitra avo renitra teo nidina taty amin'ny faritra iva avokoa taty aoriana. Ny taranakaviany izany maromaro dia nahatonga azy nidina anakyity satria ilay fatsakana moa taloha lavitra dia sahirana ny olona ilay miakatra tsy midina ilay nany fatsakana ary satria aty akaiky Miarina Arivo ny tena natsaka ny olona taloha. Dia mitondra raha miakatra dia avy eo ilay olona nyvitra anakyity satria na nany sarotra na ny lalana na ny fandehanana mihetsena na ny eo amin'ny fambolena rehetrarehetra satria ny olona teny Anosivola taty ambany akaiky Miarina Arivo daholo ny olona rehetra no namboly. Izany no antsoina hoe rainy sakafo izany no anisan'ny taridalana ny mponina teto amin'ity toerana ity. Ny findra tsikelikely izy ireo ary lasa namenin'ny tanàna taty aoriana. Rehetsy atonina teto kosa lasa nyfindrany amin'ireo tanàna teny ambany hafa.
misy an'izany hoe raha isakafo izany tao izany tena razambe an'lay olona teto raha isakafo a dia tao noho ny levona dia avy eo a navita fasana moa ry zareo dia nampidinina tatỳ a dia mbola ao moa izao lay fasany fasan-drazana saika efa navita fasana daholo moa lay olona rehetrarehetra teto dia efa tao izany ny fasambe tena hoe iraisana dia izay nanana izay navita fasana dia nanalany anazy tao a dia efa miparitadritaka dia lay rai ny sakafo sisa izany ny tena razambe tena hoe nipoiran'ny olona teto amin'nyity manodidididina ty a Antsoina ihany koa hoe manendy ny mponina teto amin'ity toerana antsoina hoe Miarina Rivo ity. Avy amin'ny zava-bitan'izy ireo no natonga eo anaran'ny foko misy azy ireo io. Misy olona nanafika dia nanendy fasika ny vaivavy dia ilay maran'ilay olona arivolahy nanondraka azy, nanondraka fasika mamay dia resy ny tany dia izay nahatonga ny hoe manendy, kerako manendy izany nareo. Ankehitriny a, mandroso ny tanàna Miarina Rivo, misy ny fiarahamiasan'ny Malagasy sy ny Alman izay niforona tany Alemaina. Avy amin'ny fiarahamiasa io no nitsanganan'ny fotodrafitrasa mandravaka sy manome endrika ny tanàna amin'izao fotoana izao. Anisan'izany a, ny sekoly izay anabeazan'ireo fianakaviana sahirana eto. Telo amin'ny 85 dia nierina ny 100 taona ny fanaovana sonia ny fifankatiavana firalahiny Malagasy ny Alemaina. Ny soniavina izy io, ny soniavin'ny mpanjaka Ranavalina faharoa sy ny ampereura Wilhelm Alemana. Io zany le fifankatiavana firalahiana Alemana Malagasy izay misoratra hoe ny Alemana sy ny Malagasy dia irahina ary noviana noviana tsy mba hiady fa hifanampy. Ary ny sekoly a na sekoly privé zany izy tia dia etoan'ny DMG daholy na ny akanjon'ireo ankizy ireo na ny boky fianarana ny mpampianatra akoatra ny fampianarana anazy zany a dia ny sakafo atoandro dia mahandro sakafo atoandro a maimaim-poana daholy zany. Sy ny tanàna Miarina Rivo ihany no nahazo endrika tsara fa ny vohitra izay niaviana dia tsy iza fa Anosy Ala. Ngazana be ity vohitra ity fa iny sainge rakotraly izy ankehitriny. Tsy nisy afa-tsy ireo vakoka ny tazana teo. Nanomboka tany amin'ny taona 2000 kosa no efa nanomboka ny fandrakofanalana Anosy Ala ary io izy mbola tazana mandraka ankehitriny sy miroborobo io ny ala. Gazana be io vohitra io. Bozaka naniry teo na omby ara-tsy afaka nihinana azy intsony. Dia nanomboka namboly ary izay tamin'ny taona tamin'ny febroary 2000 dia isataona na tamin'ireny fotoana sarotra ireny raha hoe tamin'ny taona 2020 na tamin'ny taona 2020 misy mpiambina napetraka eny. Mpiambina dia mikaramy isam-bolana ka izay ny asan'io mpiambina io. Maraina izy a fo maraina dia maka ny angadiny a dia miakatra eny a manao ny aro afo a kolokolo ny azo a izany hoe eny ny asany dia mamboly azo eo moa izay zany isataona dia izay no natonga an'io ala io. Izany hoe tsy tongatonga foana io, tsy ny latsadatsaka foana zany. Ampy amin'ny firotsahan'ny orana ity an-toerana toy ny ety Miarina Rivo ihany koa ny fisian'ireo ala ireo. Zava-dehibe ny manao an'Anosy vola io satria izay vohitra misy ala dia mitondra orana. Mitondra orana. Fantatra izany, fantatra ny siantifika rehetrarehetra. Fa raha vao misy ala ny vohitra dia tongavan'ny orana ny tany manodidina azy.
azy, miala mitondra orana. Izay ny asa ary fiarovana ny tanintsika koa ny ala. Satria raha vao tsy misy ala ny tany dia lasa nidrika ny rano. Izay nge mahatonga ny ranon'i Madagasikara hoe menamena be foana ny reniny rano eto amintsika. Fandrakofana ali ity toerana antsoina hoe Anosy ala ity. Misy fiteny iray izay manao hoe ny teny no tonon'ny zipo karakaraka ny mafoy no mahatsara azy ka dia atreto ihany koa no fiarahantsika ho an'ny anio a tsy tazonantsika ela fa dia mahakasitraka antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany. Raha nalinanao ary izany hoe miarina rivo izany tsy latsa-danja amin'izany ny tanàna hoentina amintsika amin'ny herinenio toy izao ka dia anomezana fotoana antsika sady indray. Manampiresaka ary tompoko lahy, manampitafa tompoko vavy. Yes, c'est une étoile la 100 étoile la 12. Yes, tu arrives en yarn fan à Pirnando. Arisika yanatra nisy, yanatra anisa won, yaraka itanisy ireo tombontso mandava taona. 00 ariary ny miantso makany amin'ny fiantsa sy family. 1 ariary la samy Airtel, yes, amin'ny Lewi. 2 SMS pour le prix d'un. 3 ariary l'opérateur à voisin. Sound cool, yes, Airtel. RTL, nanolotra ho anao teo.